eo tongotrao. Faly miarahaba anao hatratr'ity sabata ity. Fotoana manokana no iarahana antsika an'ity anio ity hiandinihantsika ny tenin'Andriamanitra. Koa manasa anao aho hiaraka aminay hatramin'ny farany. Alohan'ny handinihantsika izany tenin'Andriamanitra izany dia tsara raha atombotsika amin'ny vavaka izany. Vavaka isika, Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra izay any an-danitra o, mankasitraka Anao izahay nanomezanao anay izao fotoana izao indray ahafahanay handinika ny teninao. Mangataka izay Tompo ô, mba amezanao anay ny Fanahinao Masina mba hatakaranay ny Teninao amin'ity anio ity. Koa manaiky feno fotoana anay, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Ao anaty alan'i Amazone dia misy sekoly izay mitempo miaraka amin'ny fitiavan'i Jesosy. Ny sekoly Adventiste IAI manofana momba ny famokarana sy ny fanodinana sakafo. Ny fanjakan'i Amazonas dia any amin'ny faritra avaratr'i Brezila no misy azy ary manana ny ala tropikaly midadasika indrindra maneran-tany. Ankoatra izay ny reniranon'i Amazone izay mirefy 7000 kilometatra. Adiny iray miala ny renivohitra Maos no misy an'i Iai izay niforona tamin'ny taona 1964. Miorina eo amina tany mirefy 2500 hektara, lehibe tokoa izany, izay nahatonga ity sekoly ity nianarana manokana momba ny famokarana. Manana saha 4000 fotsy izahay, ary azo atao hoe mahavita tena amin'ny ronono. ny atody ary ny legioma ny sekoly ary isan'ny mahavokatra betsaka. Afaka mianatra zavatra betsaka ny mpianatra eto. Maro karazana ny voankazo hita eto toy ny ny kopoasoa sy ny acai. Mba efa nanandrana izany voankazo tena tsara izany ve ianao? Ny ekipanay dia afaka nanandrana ary nankafy tokoa. Tena hafa ny acai. Toy inona ary izy? Tsy misy voankazo hafa efa fantatrao mitovy aminy mihitsy. Ny acai dia manana tsiro azy manokana. Ny kapoasoa indray dia manana tsiro hafakely, ohatry ny marikivy kely izay, ary afaka anaovana ranom-boankazo sy crème. Manana izay ilaina sy ampy andraisana mpianatra miisa 300 ity sekoly ity. Ny ankamaroan'izy ireo dia nahazo vatsim-pianarana. Naniry hanana fiangonana azy manokana anefa izy ireo satria tsy antonona handraisana ny mpianatra rehetra sy ny mpiasa ny efitrano fivavahana. Sarotra tokoa ny zava-nisy. Tao amin'ny trano nataonay chapelle izahay no nivory. Maizimaizina anefa ilay izy sady kely. Tsy dia mendrika loatra atao hoe chapelle. Nila toerana hafa mihitsy izahay, izay afaka ampiasaina hivavahana. Fiangonana mihitsy. Rehefa nanana tombontsoa nanatrika ny fanokanana izany fiangonana izany ny tenako dia latsaka mihitsy ny ranomasoko satria tsaroako ireo olona sendra natrehana tany aloha. Ary ankehitriny dia tsapako sy fantatro fa nihevitra sy nikarakara manokana ity sekoly ity Andriamanitra. Izay no antony nahatonga ny hoe tamin'ny taona 2014 ny ampahan'ny fanatitra Sabata fahatelo ambin'ny folo naneran-tany dia nalefa taty hanorenana fiangonana mahazaka olona 500. Tena tsara ny fiangonana ary maneho ny voninahitr'Andriamanitra mba hanaovana ny asany sy hitaomana olona ho eo aminy. José Brasil izay mpiasa ato ary anisan'ny nanampy tamin'ny fanorenana ity nofy ity. Izao ilay izy, tena niasa be tokoa ny mpiasa sy ny mpianatra tamin'ny fanorenana ity fiangonana ity. Miasa ny maraina, ny tolakandro, ny hariva, ary ny rehetra nifanome tanana ka nahatonga azy ho amin'izao endrika ahitana azy izao. Atao hoe 50 taona no niandrasana izany fitahiana izany, dia notanterahin'Andriamanitra izany, ka isaoranay an'Azy. Tamin'ny volana oktobra 2016 no natao ny fitokanana, ary ankehitriny ny sekoly dia afaka manabe kokoa ireo mpianatra sy mitarika azy ireo amin'ny asa fanompoana. Tia mihira sy mivavaka izy ireo ary mandray anjara betsaka amin'ny fotoana ao am-piangonana. Izy ireo no mpitarika ny fiangonana atsy ho atsy. Avy amin'ny toerana maro izy ireo, anisan'izany ireo tanàna manamorona ny Amazon. Avy any amin'ny tanàna amoron-drano atao hoe Bom Sucessos, izay ny 98 isan-jaton'ny mponina dia advantista. Anisan'ny nandray anjara tamin'ny fitaomana biriky sy vatokely, ary ireo mpianatra mipetraka manodidina teto ihany koa dia tena nandray anjara betsaka daholo. Ankehitriny na ireo tsy advantista aza dia mahafantatra ny fiangonana noho ny fanofanana sy ny fampandraisana anjara ireo tanora. Nanao tetikasa antsoina hoe Caravane izahay, nahafahan'ireo mpianatra mitory teny tamin'ireo fiangonana manodidina, ary ny folakandro dia manome fanampiana, toy ny hoe manao asa misionera ara-tsosialy. Tamin'ity taona ity dia nanao dingana mandroso izahay, amin'ny maha sekoly sady fiangonana anay, nanangana taninketsa misionera izahay. Tamin'ny taona lasa dia mpianatra 20 no vita batisa noho ny asa nataon'ny fiangonana. Izy ireo no nanjary fanilo tany an-tokantranony rehefa nahavita ny fianarany. 50 taona no niandrasana. Vavaka be dia be no efa natao mandra-pitsangan'ny fiangonana. Ho anareo anabavy, ianareo rahalahy izay nanana fahafoizana nanolotra ny fanatitra dia fantaro fa ho anay ato amin'ny sekoly, ny fianakavianay, dia tena zava-dehibe ho anay tokoa izany. Mankasitraka eram-po tokoa izay ho an'ny membre tsirairay izay nanolotra fanatitra hananganana izao fiangonana eto IAI izao. Tena hoe misaotra betsaka anareo izahay. Ary vonona ihany koa izahay hanampy ireo faritra hafa mba hahatanteraka ihany koa ny nofin'izy ireo. Misaotra e! Misaotra anao Jesoa malalo satria izao fotoana mamy izao ianaranay an-tongotrao izahay izay mpianatrao koa mitenena re Jesoa malalo izahay hihaino tsara anao ka ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao koa mitenena re Jesoa malalo izahay hihaino tsara anao ka ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao ireo teny avy aminao hitoetra betsaka. Tena faly tokoa ny tenako rankizy tafahoana aminareo indray amin'ity sabata mahafinaritra ity. Hiaraka hamerina eto ny lohahevitra voalohany amin'ity telovolana farany ity isika, izay manao hoe Mandrosoa aty an-tranonay. Ahoana tsara hoe Mandrosoa aty an-tranonay. Ny andalan-teny izay niratsika nanao tsianjery dia tao amin'ny Romana toko faharoambinifolo andininy fahatelo ambinifolo, manao hoe Miatrà ny olona masina araka izay ilainy, mazotoa mampiantrano vahiny. Andao ange averintsika e. Ma, miantrà ny olona masina araka izay ilainy, mazotoa mampiantrano vahiny. Romana toko faharoambinifolo andininy fahatelo ambinifolo. Inona indray moa rankizy namako no Lesona na fampiharana tian'i Jesosy ho ampiharin'ny ankizy kely tao anatin'ity lohahevitra ity, tsy inona izany fa izao hoe, Tsarovy fa manompo an'Andriamanitra ange isika io rankizy e, rehefa mazoto mampiantrano ny hafa ho ao an-tranontsika. Ka dia ny fanirian'i Jesosy ary dia ho ankizy kely tia manasa namana mankany an-trano anie izaho sy ianao. Dia andao ange ho arahantsika ny tantara e! Eritrereto ny fotoana farany nanananareo vahiny tao an-tranonareo. Inona no nataonareo ho fiomanana amin'izany? Mba ho finaritra ireo olona ny vahiny ao aminareo, fa tsy ho saikatsaikatra. Misy tantara maro be ao amin'ny Baiboly rankizy miresaka momba ireo olona nanasa vahiny hiantrano ao aminy, anisan'izany i Prisila sy Ankoila, koa fantaro àry izy ireo. Nanam-pikasana hitory an'i Jesosy manerana izao tontolo izao i Paoly, mpanompon'Andriamanitra. Noho izany dia lasa izy nandeha nanao dia faran'izay lavitra, izay fantatra amin'izao fotoana izao hoe ny dia misionera faharoa nataon'i Paoly. Vao tonga tao amin'ny tanàna anankiray atao hoe Korinto izy, mba hitory ny amin'i Jesosy tamin'ny mponina tao. Olona maro no nipetraka sy niasa ao Korinto, izay tanàna tena malaza tokoa. Tsy mbola azon'i Paoly antoka akory hoe aiza izy no hipetraka na hoe inona no ataony, tamin'izay fotoana izay no nihaona tamin'i Prisila sy Ankoila izy. Nandidy ny Jiosy rehetra hiala tany Roma mantsy ny amperora romana Klaodio Rakisy, ary i Akoila dia Jiosy. Vao haingana no nahatongavan'i Prisila sy Akoila tao Korinto, ka angamba aza tsy mbola vita tanteraka akory ny fikarakarana rehetra ny amin'ny fiorenam-ponenany. Na dia tsotra dia tsotra aza ny tao an-tranony dia tsy nampaninona azy ireo izany, fa nanasa an'i Paoly hivahiny tao an-tranony foana izy ireo. Ary tsy ela akory dia fantatr'izy ireo fa hay misy zavatra hafa iraisany amin'i Paoly ankoatra ny maha samy Jiosy avy any Korinto azy ireo. Ny manao lay mantsy no raharahan'izy ireo, ary mpanao lay toy izany koa i Paoly. Olona tena tia mampiantrano vahiny tokoa raha i Prisila sy Akoila, izany hoe tian'izy ireo ny manasa olona ho ao an-tranony. Tian'izy ireo ny manao izay hahatsapan'ny olona fiadanana sy fahafinaretana ao an-tranony, ka tsy hisalasala hamangy azy ireo. Tsy nanasa an'i Paoly hisakafo atoandro tamin'ny Sabata fotsiny izy ireo, fa nasainy hiara-mipetraka aminy mihitsy izy. Nanampy azy ireo nanao lay i Paoly, sady nanampy azy ireo hahafantatra zavatra maro kokoa momba an'i Jesosy rankizy. Niara-nipetraka sy niara-niasa tamin'i Prisila sy Ankoila nandritry ny herintaona sy tapany i Paoly. Nianatra zavatra betsaka momba an'i Jesosy avy tamin'i Paoly i Prisila sy Akoila, ka nikely aina nizara ny vaovao mahafaly momba an'i Jesosy koa izy ireo. Tahaka an'i Paoly, tsy niroa fo nizara izany taminy. Indray andro àry dia tonga ny fotoana tsy maintsy hiaingàna indray hitory ny momba an'i Jesosy any amin'ny toeran-kafa. Niaraka niondrana an-tsambo nankany Efesosy izy telo ireo. Nandeha hanohy ny diany i Paoly, fa i Prisila sy Akoila kosa nijanona nanorim-ponenana vaovao tao Efesosy. Ary tianareo ho fantatra ve? Nahita olona hafa nasaina ho ao an-tranony indray izy mivady, dia tsy iza izany fa i Apolosy, izay Jiosy koa, vao nifindra monina tao Efesosy. tamin'io fotoana io. Lehilahy nanam-pahaizana i Apolosy, nahafantatra tsara ny Soratra Masina izy. Zavatra kely ihany no fantany momba an'i Jesosy, nefa dia nozarainy tamin'izay rehetra nihaona taminy izany fahalalana izany. Eny, efa nitory momba an'i Jesosy tany amin'ny synagogan'ny Jiosy mihitsy aza izy. Nandre azy nitory teny i Prisila sy Akoila, Ary tahaka izay nataony tamin'i Paoly rankizy tany Korinto dia nasainy hiaraka taminy ho ao an-tranony koa i Apolosy. Nandroso sakafo ho azy izy ireo. Nataon'izy ireo izay hahatsapany fiadanana sy fahafinaretana tao an-tranony, ary niara-niresaka taminy momba an'i Jesosy izy ireo. Nozarain'i Prisila sy Akoila tamin'izay rehetra nihaona taminy koa Jesosy. Fa ny fitiavan'izy ireo mampiantrano vahiny no tena ahatsiarovana an'i Prisila sy Akoila. Nanompo an'i Jesosy sy ireo olona manodidina azy ireo tamin'ny fanasana azy ireny ho ao an-tranon'izy ireo. Miarahaba antsika tanora zandry indray ary. Telovolana vaovao indray izao no iarahantsika mandritra ity farany mandra-patapitry ny taona. Dia manana lohahevitra lehibe isika manao hoe mamerina antsika amin'ny laoniny ny fahasoavan'Andriamanitra. Izay indray ny lohahevitra iarahantsika mandritra ny telovolana farany ary. Fa androany isika dia hiaraha-mitina indray ny lesona voalohany ao anatin'izany telovolana vaovao izany. Dia hiaraka hamerina indray ary isika Lohateny ary tsianjery. Lesona voalohany, Mihevitra anao. Ny tsianjerintsika dia hitantsika ao amin'ny Mpanjaka voalohany toko fahafito ambinifolo andininy fahadimy. Manao hoe, Dia lasa izy ka nanao araka ny tenin'i Jehovah, fa nandeha izy ka nitoetra teo anilan'ny renirano Kerita any an-tsisin'i Jordana. Mino aho fa nahay tsara an'izay daholo isika e! Inona indray ary ny zavatra hitantsika tao anatin'ny lesona nandritry ny herinandro? Hitantsika tsara fa rehefa niala tamin'Andriamanitra ny zanak'Israely, tsy natoky an'Andriamanitra intsony, dia lasa niaina tamin'ny fanompoan-tsampy izay notarihan'ireo mpanjakany, dia nandefa haitany Andriamanitra, mosary. Navelan'Andriamanitra hisy mosary mandritry ny telo taona mahery. Ny mpaminany Elia kosa dia olona tena natoky an'Andriamanitra izy, ary natoky ny fitantanan'Andriamanitra. Fantany fa miahy azy Andriamanitra. Nalahelo izy noho ny zavatra tsy nety nataon'ny Israely, dia nirahan'Andriamanitra àry izy mba hiteny any amin'ny mpanjaka Ahaba ny amin'ny fisian'ny mosary mandritra ny fotoana lava. Dia nandeha i Elia nanatanteraka izany. Dia tao anatin'izay fotoana izay dia nahatoky i Elia fa na hisy mosary mafy be ohatran'ny inona ary dia miahy azy Andriamanitra. Tena niahy azy tokoa Andriamanitra fa namen'Andriamanitra sakafo isan'andro izy. Ny reniranon'i Kerita no nosotroiny, ny ny goaika nandefa sakafo ho azy ary nafenin'Andriamanitra tamin'izany toerana izany izy mba tsy ho matin'i Ahaba. Tsy nijanona teo fa rehefa ritra ilay renirano dia mbola tamin'ny alalan'ny vehivavy izay mpitondra tena, tsara fanahy indray ny mbola nameloman'Andriamanitra an'i Elia ary io vehivavy io sy ny zanany ihany koa noho ny fatokiany an'Andriamanitra dia nomeny ny sahaza ihany koa tao anatin'ny fotoanan'ny mosary rehetra. Hitantsika izany fa Andriamanitra dia miahy mandrakariva ny mpanompony izay mahatoky Azy. Fa tiany raha hatoky Azy koa isika eo amin'ny fiainantsika. Aoka ho fantatsika ry tanora namako fa ny hanina hohanintsika isan'andro io, ny fitafiana izay azontsika isan'andro, ny fitahiana izay omen'i Jesosy isan'andro isan'andro dia fiahiany sady manambara Izy fa mihevitra antsika eo amin'ny fiainantsika. Ary izay indrindra ny hafatra nampitaina amintsika tao anatin'ity lesona ity dia hoe mampianatra antsika hatoky ny fahasoavan'Andriamanitra ny fikarakarany antsika isan'andro. Mety betsaka ny zavatra miseho, sarotra ny fiainana, aoka ho tsaroantsika mandrakariva fa efa nanome toky Andriamanitra hoe miahy antsika Izy isan'andro isan'andro, fa tokony hatoky Azy isika ary tokony hitana ny teny fikasany. Ny lesona nandritry ny herinandro izany ry tanora namako dia nampianatra antsika fa mikarakara antsika Andriamanitra na manahoana na manahoana toe-javatra. Ary nampianatra antsika ihany koa iny mba hitoky an'izany fitantanana izany, hanompo Azy ary hidera Azy ny amin'ireny fikarakarany majinijinika na ny lehibe isan'andro isan'andro ireny. Dia mino aho fa nanapa-kevitra indray isika nandritry ny herinandro hoe hanompo an'i Jehovah, hisaotra azy, hidera azy, ary tsy hiala aminy mihitsy, satria matoky izy fa mihevitra antsika eo amin'ny fiainantsika. Izay indray ary ny amin'iny lesona iny, dia mirary soa mandra-pihaona indray! Faly miarahaba ny tanora mantoanto rehetra, ny tanora 13 taona sy ny 14 taona indray aho nahatratra izao fotoana izao. Nahazo telo volana vaovao indray ihany koa isika dia mino aho fa hazoto handinika ny tenin'Andriamanitra indray isika ao anatin'izao telo volana farany izay iarahantsika amin'ity taona 2022 ity. Hitondra fitahiana vaovao ho antsika anie ny fiaraha-mianatra ny tenin'Andriamanitra indray. Lohahevitra voalohany, lesona voalohany nianarantsika tamin'iny herinandro iny, izay niresahantsika ny amin'ny hoe fanazaran-tena ara-panahy. Fanazaran-tena ara-panahy. Ny tsianjery dia tao amin'ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahadimy. Jaona toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahadimy. Andeha iarahantsika mamerina izany. Izao no voaloboka, ianareo no sampany. Izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Tao anatin'ny lesona isika dia nahitana tantarana zazalahy iray izay namboly voankazo. Voankazo voasary io namboleny io. Dia nokarakarainy tsara ilay voasary. Notondrahana, nasiana zezika, noresahana, nentina am-bavaka ihany koa aza izany voasary izany mba hitombo tsara. Rehefa nandeha anefa ny fotoana dia tsy nitombo araka izay nilainy azy ilay voasary ary kivy izy tamin'izay fotoana izay ka tsy niraharaha nanao teny mahery tamin'izany foto-boasary izany. Rehefa nanadio ny manodidina anefa izy dia nahita taratasy nisaringotra tamin'ilay tahom-boasary izay nisy ny anaran'ilay voasary ary milaza fa voasary ilay karazana Nain ity voasary izay nambolena ity, izany hoe voasary tsy mitombo halava mihoatra ny iray metatra sy sasany. Teo izy vao nanenina hoe takizay aho tsy niteniteny foana tamin'ity voasary ity, tsy niteny marary an'ity voasary ity fa kay izay mihitsy ilay voasary. Fa izao, izaho sy ianao an, dia tsy tahaka an'izay voasary izay fa afaka mitombo araka izay tiantsika isika, araka izay takatry ny saintsika dia afaka mitombo toy izany isika, indrindra indrindra eo amin'ny fiainantsika ara-panahy. Rehefa mijery an'ireny mpanao fanatanjahantena, ohatra hoe mpanao baolina na basikety na lomano na zavatra maro samihafa e, ireny rehetra ireny matoa izy tonga amin'ny Tanjona nahazo meday ambony, medaly volamena na tafakatra nahazo kopy ambony dia tadidio fa nisy fanazaran-tena mafy tsy maintsy nataon'ny tsirairay tao mba hahatonga azy ho amin'izany tanjona ambony izany. Tsy misy hoe vao teraka dia nahay nilomano be dia lasa tompondaka eran-tany fa misy ny fanazaran-tena izay atao tsikelikely mba hahatrarana izany tanjona ambony izany. Raha ny ara-nofo ary no toy izany dia ahoana ny ara-panahy? Ilaintsika indrindra ry tanora mantoanto a, ny manao fanazaran-tena ara-panahy dieny amin'izao taonantsika izao. Ny fanazaran-tena izay tokony hataontsika dia ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Manokàna fotoana, isan'andro, hiresahana amin'Andriamanitra, handinihina ny Teniny, hirana fiderana hanomezana voninahitra an'Andriamanitra. Hanahafanao ny toetran'i Jesosy. Ilaintsika ny manao izany isan'andro mba hahatrarantsika ny fepetra, ny toetra ambony indrindra izay tokony ho ananantsika. Araka ilay voalazan'i Tsenjery dia izao hoe, tsy mahay manao na inona na inona ianareo raha misaraka amiko. Fa raha miray amin'i Kristy kosa anefa isika dia hamoa be. I Kristy ilay noharina tamin'ny foto-boaloboka ka izay sampana misaraka aminy dia tsy afaka mamoa na inona na inona. Izy ilay anton'ny fahombiazantsika. Ny fahombiazantsika rehetra dia miankina amin'Andriamanitra ary aoka ho tsaroanao mandrakariva izany, tsy ny fahaizanao, tsy ny diplaomanao, tsy ny talentanao an, fa ny fiankinanao amin'Andriamanitra irery ihany. Izao no tadidio, Kristy dia nanome anao fahasoavana mba ho anisan'ny olon'ny fanjakany ianao. Fahasoavana lehibe, fanomezana lehibe no nomeny anao amin'izany. Ny faharoa dia izao, afaka manao fanazaran-tena isika mba hahatonga ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ho mafimafy kokoa hatrany hatrany. Ary ny fahatelo, raha toa ianao ka solafaka, raha toa ianao ka reraka eny am-panaovana ilay fanazaran-tena, dia aza kivy, aza miala an-daharana fa zanak'Andriamanitra ianao. Vonona Izy ny hanarina anao ary vonona Izy ny hanampy anao indray ka hahatonga anao ho mpandresy ao anatin'izany fanazaran-tena izay tsy maintsy atao izany. Dia mahereza ary ary matokia ny teny fikasan'Andriamanitra fa Izy dia afaka manampy anao mba hahatonga anao hamoa be. Mirary soa indrindra ho an'ny tanora mantoanto rehetra re mba hampihatrana izany lesona izany an, ka isan'andro dia hanao fanazaran-tena miaraka amin'Andriamanitra, ho connecté mandrakariva amin'Andriamanitra anie ny tanora rehetra. Dia mirary soa indrindra re ho amin'ny fiaraha-mianatra manaraka indray. Dia faly miarahaba antsika zatovo indray tratran'izao sabata izao ary Manasa antsika hiaraka hianatra ny Tenin'Andriamanitra. Ny lohateny dia manao hoe Fantaro ny tenanao, fantaro Andriamanitra. Izay ilay lohateny. Fantaro ny tenanao, fantaro Andriamanitra. Ary avy eo dia horesahantsika kely izay lohateny izay fa izao no resahan'ny Baiboly ao amin'ny Samoela voalohany toko fahafito ambin'ny folo andininy fahadimy amby efapolo izay andininy fototra iompanan'ity lohahevitra ity. Samoela voalohany toko fahafito ambin'ny folo andininy fahadimy amby efapolo dia izao no voalaza, Ianao manantona ahy amin'ny sabatra sy ny lefona ary ny lefom-pohy, fa izaho kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny miaramilan'i Israely, izay efa noekainao. Tantara, tantaran'i Davida, tantara diso fantatsika loatra, izay nandreseny an'i Goliata. Fa inona re? Izay ny fanontaniana mipetraka. Inona no ifandraisan'ilay lohateny sy ilay andininy izay novakintsika teo? Dia andeha hohazavaintsika avy hatrany ary aloha ny lohateny e. Fantaro ny tenanao dia fantaro Andriamanitra. Isika io izany mila mila mahafantatra ny tenantsika. Indraindray misy fotoana ohatran'ny tsy fantatsika izany ny tenantsika. Ianao ve mba fantatrao? Rehefa mahafantatra tsara ny tenantsika isika dia afaka hahafantatra an'Andriamanitra. Fa indraindray tsika miezaka mahafantatra, miezaka ny hahalala an'Andriamanitra nefa ny tenantsika ara tsy fantatsika. Tsy lojika izany, tsy lojika. Fa fantaro ny tenanao, fa rehefa mahafantatra ny tenanao ianao dia afaka hahafantatra an'Andriamanitra ihany koa. Inona moa izany no ifandraisan'izay lohateny izay sy ny andininy fototra izay novakintsika teo? Ny ifandraisany dia izao, Davida. Davida dia mahafantatra tsara ny toetrany sy ny momba azy. Fantatr'i Davida tsara ny toe-tsainy, ny toe-pony, ny fahaizany, ny zavatra niainany. Fantany tsara. Dia izao, ny olona rehetra, ny olona rehetra tsy nasahy, tsy nasahy niady tamin'i Goliata, fa izy nasahy. Eto izany dia isika kristiana dia manana fanatreha, fanetren-tena, izay aloha izany mba iraisantsika. Tsika tokony hanetry tena e! Isika tsy tokony hanambonimbony tena mihitsy, tsy tokony hirehareha. Vanona fanetren-tena. Zay zany mba iraisantsika. Tokony ho fantatrao zany aloha ianao mba manana fanetren-tena ianao amin'ny maha kristianina anao. Fa kristianina tsy manana fanetren-tena zany efa hafahafa. Dia fantaro ary manana izay fanetren-tena zay ve ianao. Zay zany mba iraisantsika rehetra. Fa ity no zavatra misy matetika. Isika indraindray malahelo, indraindray tsika manambany tena, indraindray tsika mitanondrika. Zany ianao, zany isika. Dia eto tsy mba zany mihitsy Davida, fa nanana ambo-po, nanana toe-tsaina ambony, dia hoy izy hoe, satria fantatro ny tenako ary fantatro ihany koa Andriamanitra io, ianao manantona amin'ny fitaovana samihafa iadivana, fa izaho kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah Tompon'ny maro. Amin'ny alalan'ilay Andriamanitry ny Israely no hanantonako anao. Amin'ny alalan'ilay Andriamanitra izay ivavahako no hanatanterahako an'ity toe-javatra anankiray ity ka hahatonga ahy ho mpandresy. Izay izany ilay izy. Rehefa fantatsika tsara ny toetrantsika, ny tenantsika, dia avy eo ho fantatsika ny momba an'Andriamanitra, dia ireo roa ireo no mifameno dia mahatonga antsika ho mpandresy, mahatonga antsika ho tafavoaka. Izany rehetra izany dia ao anatin'ny fitandremantsika ny didin'Andriamanitra avokoa, fa tsy hoe mandeha araka izay tiantsika isika, tsia, fa mandeha araka ny fatokiantsika an'Andriamanitra sy ny fahafantarantsika ny tenantsika. Noho izany, te hampahery antsika aza ataovy namana eto. Aza dia malahelohelo foana ianao. Indraindray tsika tsy ronono tsy ventina eo dia malahelo, dia misy dia mora mitomany, nefa zatovo. Dia misy manambin- manambany tena. Zao sisa e, inona moa ze za, kely sy bitika, aza mba miteny an'izany e! Hum? Aza mitanondrika fa mitrakà. Tsy fantatro hoe ohatry ny ahoana ny mety olana ho atrehantsika zatovo fa rehefa haintsika ny tenantsika, ananantsika ny hambom-po, ananantsika ny toe-tsaina mahery, fantatsika Andriamanitra afaka mandroso ianao dia afaka ny ho mpandresy ianao. Toy izay raha anaovana fampiharana indray ary ny lohahevitsika voalohany androany ary dia anomezana fotoana antsika ho manaraka. Mandra-piresaka indray ary. Miomàna, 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 miomàna hihaona. Miomàna, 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 miomàna hihaona. Miomàna hihaona. Miomàna hihaona amin'Andriamanitra o. Miomàna hihaona. Miomàna hihaona amin'Andriamanitra o. Miomàna, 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 miomàna hihaona amin'Andriamanitra Israely ô. Miomàna, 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 miomàna hihaona amin'Andriamanitra Israely ô. Faly tafahoana aminao indray ry mpihaino sy mpijery hajaina izay manaraka ny fandaharantsika ao anatin'izao famerenana ny herinandro voalohany ao anatin'ilay lohahevitra lehibe vaovaon'ny telo volana manao hoe ny fahafatesana sy ny fiainana mandrakizay. Lohahevitra izay mahakasika ny rehetra ary tsy ahafahana mihodivitra satria samy voafaoka ao anatin'izany avokoa ny manan'aina rehetra. Ny lohahevitra izay hojerentsika mandritra ny herinandro dia ilay manao hoe fikomiana ao anatin'ny tontolo tonga lafatra. Ary ao amin'ny Isaia toko fahefatra ambinifolo andininy faharoa ambin'ny folo ny andininy fitadidy izay niarahantsika namerimberina teto manao hoe, Endrey latsaka avy tany an-danitra ianao ry ilay fitarikandro zanaky ny maraina, voakapa hianjera amin'ny tany ianao ry ilay mpandripaka firenena. Isaia toko fahefatra ambinifolo ka ny andininy faharoa ambinifolo. Raisina ho fifaliana sy tombontsoa ny manasa anao hiaraka hivavaka hanomboka an'izao dinidinika izao. Rainay tsara sy be fitiavana any an-danitro, misaotra anao, midera anao, mankalaza anao izahay satria Andriamanitra fitiavana ianao. Tsy navelanao Ho very maina ny fotoana izay anananay fa hanomezanao anay hafatra sarobidy, lesona iankinan'aina. Hitondra anay ho amin'ny fahaizana mandray fanapahan-kevitra ara-potoana ary manome voninahitra ny anaranao. Meteza hamela ny helokay ary atreho izao fotoana izao mba hitondra fitomboana ho anay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Ny lohatenintsika dia hoe ny fikomiana ao anatin'ny tontolo tonga lafatra. Mino aho fa mahatsapa ny fangirifiriana nateraky ny fahotana isika sy ny fahasahiranana navelan'izany ao anatin'ny fiainantsika amin'ny andavanandro. Fanontaniana maromaro no nipetraka teto tamin'ity herinandro ity. Tao ilay lehibe indrindra sy voalohany manao hoe avy taiza marina moa ny faharatsiana. Tao ihany koa ny fanontaniana manao hoe nilain'Andriamanitra ve ny namorona olombelona, namorona zavamananaina hafa? Ary teo ny fanontaniana lehibe ihany koa manao hoe inona moa ny olana izay nateraky ny fahafahana misafidy. Ireo rehetra ireo dia ho aravintsika mandritra an'ity fandaharana androany ity, hahatonga antsika rehetra hahafantatra tsara ny toetran'Andriamanitra, ny tanjon'Andriamanitra, ny fikasan'Andriamanitra ho an'ny fiainantsika tsirairay avy. Ndao ary hirosoana ilay fanontaniana voalohany, avy taiza marina ny faharatsiana. Rehefa mamaky ny Genesisy toko fahatelo isika dia mahita eo amin'ny andininy fahenina manao hoe, Ary hitan-dravehivavy fa tsara ho fihinana ny hazo sady mahafinaritra ny maso, ary hazo mahatsiriritra hampahendry, dia nanotazany ny voany ka nihinanany, ary nomeny koa ny vadiny, ka dia nihinana izy. Io andininy fahenina amin'ny Genesisy toko fahatelo io no varavarana nisokatra nitondra ny faharatsiana sy ny fahasahiranana, ny aretina, ny loza ary ny fahafatesana teto amin'ity planeta misy antsika ity. Tsy teo anefa no nanombohan'ny faharatsiana fa efa talohan'izany Raha mamaky ny bokin'ny Apokalypsy isika dia milaza ny fanambarana ao fa nisy ady tany an-danitra. Izany hoe nialohan'io fahalavoana io dia efa nanohitra an'Andriamanitra sy nikomy tamin'Andriamanitra ilay fahavalo ary nazera tety ambonin'ny tany izy. Dia rehefa avy eo izay faharatsiana tao amin'izay no nataony soso-kevitra ho an'ilay taranak'olombelona izay nohariana sy nomena safidy malalaka tao amin'ny sahan'i Edena. Kanjo lavo. Dia tonga ity fahalavoana ity ary niteraka izao karazana olana rehetra izao ho an'ny fiainantsika. Ny fanontaniana faharoa izay napetrakitsika teo dia hoe nilain'Andriamanitra ve ny namorona? Eny ny valiny. Be dia be ny valinteny izay mety azo aroso, ny fanehoan-kevitra mifandraika amin'izany, fa ny valinteny izay omen'ireo izay tia an'Andriamanitra no ndeha amikirantsika. Nilain'Andriamanitra ny namorona mba hanehoany ny fitiavany. Ary raha mamaky ny epistily nosoratan'i Jaona isika, ao amin'ny Jaona fahefatra, Jaona fahefatra, Jaona voalohany toko fahefatra azafady a, ka ny andininy fahafito sy ny andininy fahavalo dia izao no voalaza, Jaona voalohany toko fahefatra ka ny andininy fahafito sy fahavalo, Ry malala, aoka hifankatia isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana, ary izay rehetra tia no naterak'Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra. Izay tsy tia dia tsy mba mahalala an'Andriamanitra fa Andriamanitra dia fitiavana. Porofom-pitiavana. Izay ihany no antony nanery an'Andriamanitra hamorona antsika. Ary ao anatin'izany rehetra izany ny drafitra nataony ahafahantsika mba hiainana izany fiainana mandrakizay izany. Nosembatsembanin'ny ota izany, ary dia notapahany ny fahafatesana. Kanefa Andriamanitra nanome vahaolana indray tamin'ny alalan'ny Zanany mba hitondra famonjena ho antsika ka ahafahantsika misitraka indray io fanomezana izay very io, dia ny fiainana mandrakizay. Ny fanontaniana fahatelo dia hoe, inona ary no olana nentiny ny fahafahana misafidy teo amin'ny fiainan'ny olombelona? Fantatsika tsara fa noforonin'Andriamanitra hanana safidy malalaka na i Losifera, ilay kerobima voahosotra tany an-danitra, izay be voninahitra sady tsara tarehy, na ny taranak'olombelona izay napetraka tao amin'ny saha Edena, nametrahana an'ilay fepetra manao hoe, Ny hazo eo afovoan'ny saha dia aza hinananao, fa amin'ny andro izay hinanao izany dia ho faty tokoa ianao. Ry mpiara-mianatra namana a, raha toa ka tsy nomen'Andriamanitra an'izany safidy sy fahafahana izany ny voariny, Dia tsy Andriamanitra fitiavana Izy fa Andriamanitra mpanao didy kofehy lehibe, Andriamanitra izay tsy maintsy ankatoavina, ka dia manjary tahaka ny milina izay mihodina araka izay itiavany azy fotsiny ireo vary noforoniny. Fa satria nomena fahafahana misafidy isika, tahaka ny Losifera ihany koa, dia indrisy fa diso fampiasa izany safidy izany isika. Zava-miafina loatra no niandohan'ny fahotana. Ny toetra tsy afa-po teo amin'i Losifera no nahatonga azy tsy nahy nisaotra, ary naniry fankasitrahana izay be lavitra noho izay antonona sy nomena azy. Tsy ho hay hazavaina ny fahotana, ary tsy misy antony ny fisiany raha toa ka misisika ny hikaroka an'izay antony nahatonga azy isika. Fa ankehitriny, fantatsika fa mitondra voina sy fahasahiranana ho antsika ny fahotana, dia mahafantatra isika fa tonga ho azy tsy nantsoina teo amin'ny fiainan'ny zava-manan'aina izany. Ary isan'ny nanosika ho amin'izany ny fiheveran-tena ho zavatra. Io ilay ampiasantsika an'ilay voambolana hoe avonavona, izay zava-doza ateraky ny toerana misy antsika. Raha eo amin'ny fiarahamonina andavanandro fotsiny izao, ny olona anankiray eo amin'ny toerana izay antonony, eo amin'ny sokajim-piarahamonina izay antonony misy azy, dia mety hanana toetra misokatra sy feno fifaliana, feno fifandraisana tsara amin'ny manodidina azy. Fa jereo anie e, any anatin'ny fiarahamonina any, any anatin'ny fianakaviana, rehefa misy olona izay mahazo andraikitra na toerana izay ambony dia mahatsapa isika fa matetika no misy fiovana ireny karazan'olona ireny. Manjary maniry ao anatin'ny fo io avonavona io. Aretina izay nanjo ny fahavalo tany an-danitra izy io, dia i Losifera izany. Tsy afa-po tamin'ilay toerana izay nanendrena azy izy ka milaza mihitsy ny fanambarana na ny ao amin'ny Isaia toko faha-14 na ny ao amin'ny Ezekiela toko faha-28 fa zay nitsiriritra mihitsy ny toeran'Andriamanitra izy ary nieritreritra ny hanjaka sy ho tahaka ny Mpamorona toa an'Andriamanitra. Tao anatin'izany rehetra izany no nahalavo azy. Io avonavona izay nitsiry tao am-pony io izany no nitondra ny toetrany ho any amin'ilay fikomiana ary nitaona ny manodidina azy hanaraka an'izany fikomiana izany. Voalazan'ny Soratra Masina fa ny ampahatelon'ny anjely no nanaiky an'izany fiantsoana izay nataony izany ka nikomy tamin'Andriamanitra. Ary dia nazera tety ambonin'ny tany izy ireo mba tsy ho afaka hisitraka intsony an'izay ilay andraikitra sy fahefana nomena azy izay tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Indrisy anefa fa dia notaominy ihany koa ny olombelona hanaraka azy, satria rehefa nialana nenina ela i Losifera, nanarina, nomena fahafahana manomboka indray, dia tsy nety mihitsy ny ditry ny fony fa nisisika ihany ho any amin'ny fanoherana tanteraka amin'Andriamanitra. Voatery namoaka didim-pitsarana Andriamanitra. Ary mbola porofon'ny maha fitiavana azy ihany izany, ny fanapahana ny ratsy tsy hihitatra, tsy hanjaka intsony. Ankehitriny, mihetraketraka sy manao izay ho afany ny fahavalo. Manao izao karazana fampahoriana rehetra izao ho amin'ity taranaka izay lavon'ny fahotana ity. Mitondra faisana, mikaikaika ny rehetra, amin'ny tsy fandriampahalemana, amin'ny aretina, amin'ny loza voajanahary, amin'ny olana isan-karazany, ny karazana accident izay miseho lany etsy sy eroa. Mamoy havana isika, mamoy olona akaiky isika ao anatin'izany rehetra izany. Etsy andaniny, miampanga indray ilay fahavalo fa Andriamanitra no tompo-marika amin'izany rehetra izany, Izy no tompon'ny fahadisoana, Izy no tompon'andraikitra. Ary dia asehony miharihary izany amin'ny karazana fanambarana isan-karazany. Indraindray aza dia ampiasaina mihitsy ny tenin'Andriamanitra ilazana fa Andriamanitra no tompon'andraikitra amin'ireny fahoriana izay manjo ny olombelona ireny. Ry mpiara-mianatra namana, tsy tompon'andraikitry ny ota Andriamanitra. Nomena safidy ny anjely sy ny olombelona dia izy ireo no nandray ny fanapahan-kevitra izay ho tohin'ny fiainany satria efa nambara taminy mialoha izay ho tohin'izany. Tsy manao didiko fe lehibe Andriamanitra. Ary vokatr'io safidy io no nahatonga antsika. tafahitsoka anatin'ny olana na dia zavatra tsara aza ny safidy, fanomezana sarobidy sy masina avy amin'Andriamanitra izany, dia indrisy fa nampiasaintsika tamin'ny tsy izy izany ka nitondra fahavoazana ho antsika. Ny faniriana dia izao, enga anie ho azontsika tsara ny hafatra tian-kampitaina tamin'ity herinandro ity ka hahatonga antsika hahafantatra fa Andriamanitra dia tena fitiavana. Namorona antsika Izy noho ny fitiavany izay tiany haseho. Nanome safidy antsika Izy satria tiany ho mpankatò an-tsitrapo isika, ary tsy tompon'andraikitra na ny amin'ny havian'ny ota Izy na ny amin'ny vokatry ny ota. Ny Tompo anie hanafoana ny avonavona sy ny fiheveran-tena ho zavatra ao anatintsika ka hahatonga antsika ho tafaray aminy tanteraka sy hiantehatra aminy ihany koa. Tonga eo amin'ny fotoanan'ny fanatitry ny sekoly sabata isika, manasa anao am-pitiavana handray an'izay efa nomaninao dia hanolotra izany mba ho fampandehanana ny fitoriana ny filazantsara any amin'ireo faritra izay tsy takatry ny hery, tsy takatry ny fahafahantsika kanefa azontsika andraisana anjara noho ilay fitiavana izay nasehon'Andriamanitra tamintsika. Ity fehikiona ity no entintsika mandravaka izany fotoanan'ny fanantazana ny fanatitra izany. Hivavaka isika. Rainay tsara sy masina indray izay any an-danitra ô. Misaotra sy midera anao izahay satria Andriamanitra be fitiavana ianao. Andriamanitra tompon'ny zavatra rehetra ary Andriamanitra izay malala-tanana sy manaja safidy. Ankehitriny misaotra satria navelanao izahay handray anjara amin'izao asa masina sy makadiry izao, dia ny fampandehanana ny asanao amin'ny alalan'ny fanohanana izany ara-bola. Nanao izany izahay tsy noho ny herin'ny tenanay, tsy noho ny fahendrenay, fa noho ny faharesenay lahatra fa Andriamanitra fitiavana te hamonjy ny olona rehetra Ianao. Tahio izany mba hahavita betsaka araka izay tratra amin'ny asa sy ny tetikasa izay ikendrenao azy. Ary meteza mbola handrotsaka fitahiana be dia be ho an'ity mpijery sy mpihaino izay nanaraka ny fandaharana ity, ahafahany manao be lavitra noho ny tamin'ny lasa indray amin'ny ho avy. Fa amin'ny anaran'i Jesosy no entinay manonona sy mangataka ny vavaka. Amen. Eny ary, mifarana eto ny fandaharantsika, ireo mpiara-miasa rehetra izay nanatontosa ny tapany voalohany iny, mirary soa sy faherezana ho antsika rehetra ary manao mandra-piresaka mandra-pijery ihany koa. Mbola hanaraka fandaharana indray isika rehefa avy eo an, ary hiditra ihany koa amin'ny fotoam-pivavahana. Koa maniry indrindra izahay raha maniry ny hahitanao fifaliana eo am-panarahana ny fandaharantsika. Mianatra eo an-tongotrao. Faly mihaona amintsika indray amin'ity andro fahaefatra sady farany amin'ny famelabelarana ara-pahasalamana ity. Mbola anatin'ny lohahevitra mahakasika ny tsy fahatomombanan'ny maso ara-boajanahary hatrany isika. Somary ampahatsiahiviko kely ary aloha e, misy karazany efatra io tsy fahatomombanana io, dia ny hypermétropie, ny myopie, ny astigmatisme ary ny presbytie. Firy taona ary izany ny olona no tokony hijery maso voalohany? Satria araka izay no ahafahantsika mahita sy mitsabo mialoha ireny olana amin'ny maso ireny. Voalohany indrindra horesahana ary izany dia ho an'ny zaza teraka tsy tonga volana na ilay hoe prématuré hoy isika na zaza teraka tonga volana ihany fa nisy fahasarotana nandritra ny fitondrana vohoka sy teo am-piterahana. Ho an'ny zaza voakasik'izay izany dia tokony ho hitan'ny dokotera maso izy rehefa ilay vao teraka iny dia avy eo eo amin'ny fahembolany ary avy eo eo amin'ny faherintaona. Tena ilaina dia ilaina tokoa ny fahitanay dokotera maso ireny zaza ireny amin'ireo fotoana telo ireo. Ahafahana mijery sahady, mijery mialoha no mety sanatria tsy ho fahatomombanana. Tsy voatery akory izany hoe zaza prématuré dia tsy ho tomombana ny masony, fa amin'ny ankapobeny ny zaza prématuré nisy fahasarotana dia mety hanana risque hanana tsy fahatomombanan'ny maso ao aoriana kely. Dia izay izany ny antony hijerena azy mialoha be. Ho an'ny zaza teraka normal tsara indray dia raha ny tokony ho izy dia tokony eo amin'ny faharoa taona na rehefa ilay vao hiditra hianatra iny mihitsy no mijery maso, izany hoe eo amin'ny fahatelo taona eo ho eo. Tsy tokony hisy mihitsy izany ankizy anankiray miditra mianatra ka tsy hitan'ny dokotera maso ny masony. Ho an zareo any France any ivelany any moa dia obligatoire mihitsy ity fijerena maso ity mialohan'ny hidirana mianatra. Indraindray mantsy rehefa tena miditra mianatra ilay zaza ka tsy tomombana ny fahitany dia lasa manjary tsy maharaka izy any am-pianarana, lasa mety ho ratsy soratra, mety tsy mahita tsara dia mety ho gaga isika ray aman-dreny Ho gaga ny mpampianatra hoe maninona ary ity zaza ity no tsy maharaka mihitsy? Hay an! Tsy mahita tsara izy dia manjary misy fiantraikany eo amin'ny fianarana izay tsy fahitana izay. Koa manentana antsika ray aman-dreny ho ento mijery maso ny zanatsika eo amin'ny faharoa taona na fahatelo taona eo ho eo. Ho an'ny ankizy, ho an'ny ankizy indray an, izay efa manana olana amin'ny maso na efa manao solomaso dia tokony hanao contrôle na fizahana foana isaky ny enim-bolana. Hatramin'ny fahafolo taona eo izany ny ankizy anankiray dia tokony mijery maso isaky ny enim-bolana. Avy eo rehefa mihoatra ny folo taona izy dia isan-taona isan-taona no manao ny contrôle. Ho an'ny olon-dehibe indray izay manana olana amin'ny maso dia tokony hanao fizahana hatrany isan-taona. Manomboka eo amin'ny fahefapolo taona eo indray isika rehetra dia tokony miverina mijery maso systématique na tsy manana olana loatra ary satria araka ilay resatsika teo eo no manomboka ilay ataontsika hoe presbytie izay ilaina fanomezana solomaso fanalehibeazan-tsoratra. Fa eo ihany koa ary indrindra indrindra dia tokony ho jerena ny tension amin'ny masontsika sy tokony ho jerena ny hoza-masontsika na ny nerf optique satria manomboka eo amin'io taona io no antsoina ny fanombohan'ny aretina antsoina hoe glaucome na aretin'ny hoza-maso. Somary noresahako kely manokana izy ity an, satria tena anisan'ny areti-maso ratsy indrindra, satria mety hahatonga fahajambana tsy ho azo hositranina intsony. Raha hita mialoha ity glaucome ity, izany hoe voajery mialoha ny tension amin'ny maso, voazaha mialoha ny nerf optique ka sanatria misy ity glaucome ity ny olona iray ka nahazo fitsaboana ara-dalàna sy mialoha dia tsy ho tonga amin'izay fahajambana izay. Fa raha ny mifanohitra amin'izay ny zava-misy dia ho tonga amin'izay tsy fahitana izay tsy afaka ny hositranina izay intsony. Manentana antsika ary ny tena araka izany an, tongava mijery maso an, manomboka eo amin'ny fahefapolo taonantsika eo ho eo. Tsy voatery hoe hiova foana araka izany akory an, ny degré amin'ny masontsika rehefa ilay manao contrôle iny tsika. Fa ilaina anefa ny fanaraha-maso mba ahitana hoe mety tsara ve ilay fahitantsika, stable ve an, sa sanatria ny ratsy. Mba ahafahana manome torohevitra hoe izao no tokony hataonao an, mba tsy haharatsy ny masonao na hitazomantsika an'io stabilité io an, na mbola vao may an, hahatsara ihany koa ny fahitantsika. Fa indrindra indrindra raha averiko ihany an, ho an'ireo myope. Satria araka ilay efa nolazaintsika tery aloha dia ny myopie dia mitombo tsikelikely miaraka amin'ny taona mandra-pahazahoana stabilité. Izay amin'ny ankapobeny eo amin'ny fahatelopolo taona eo ho eo no tena azo izay stabilité izay. Noho izany dia mila araha-maso tsara ny myopie. Indraindray koa nefa mety hoe somary kiaka ny verantsika, mety miova na miofo ny teinte amin'ny veran'ny solomasontsika ka ilaina fanoloana azy. Satria rehefa vao kiaka loatra dia manjary tsy manitsy tsara indray izany ny veran'ny solomasontsika. Dokotera maso irery ihany re tompoko an! Antonona rehefa misy ny olana eo amin'ny maso. Aza manao dokotera tena, aza manantona ireny mpitsabo lay sy ny sisa ireny fa dokotera mianatra manokana momba ny maso antonona. Fadio dia fadio an! ny mandeha amin'ireny mpijery maso mitety tanàna ireny raha toa ka tsy dokotera maso ara-dalàna no manao ny fizahana ao. Amin'izao fotoana izao mantsy an, malaza dia malaza tokoa ireny hoe mpijery maso ary amin'ny fokontany, mijery maso eny amin'ny commune, mijery maso eny an-tsena sy ny sisa ireny. Fadio dia fadio dia fadio ny manatona azy ireny raha toa ka tsy dokotera maso ara-dalàna no manao izany fizahana izany. Amin'ny maha tsy fahatomombanana ara-boajanahary azy moa izany dia tsy tena misy tena hoe fisorohana be azo atao fa fiarovana moa izany ny mba tsy hitomboan'ireny tsy fahatomombanana ireny no tena afaka ataontsika. Ireto tanisaintsika manaraka ireto ary ny azontsika atao amin'izany. Ankoatra an'ilay hoe fandehanana manao fizahana maso izany an, fijerena dokotera maso an, dia tsara foana izany ny manao solomaso en permanence hoy isika, izany hoe tsy miala raha tsy matory, manao douche na manao sport mafimafy. Amin'izay fotoana izay afaka alana kely ny solomaso fa raha ny tokony ho izy an, Tokony mipetaka ara-dalàna tsara ny solomasontsika. Ary solomaso ara-dalàna hatrany no anaovana, avy amin'ny dokotera ara-dalàna tsara, novidiana teny amin'ny fivarotana solomaso ara-dalàna na ny opticien. Dia ankoatra an'izay dia ny fanaovana contrôle isan-taona ho antsika olon-dehibe na isaky ny enim-bolana ho an'ny ankizy kely. Ahena na raha azo atao an, dia tsy mijery écran mihitsy mba tsy hihatra amintsika ilay hoe tsy fahatomombanan'ny fahitana vokatry ny écran be loatra izay efa noresahantsika tery amin'ny lohahevitra voalohany. Mazotoa ihany koa mihinana sakafo miloko mavo toy ny karaoty. Amin'ny ankapobeny dia tokony hihinana karaoty isan'andro isan'andro isika mba hahatsara ny fahitantsika. Karaoty manta na atao jus na atao lasary fa tsy dia tsara izany raha efa mandalo afo. Eo ihany koa izay tena mahatsara ny maso dia ny epinard. Mila mitandrina kely anefa satria ny epinard dia somary mora mampiakatra tosi-drà izay izy io. Raha olona manana tosi-drà avo izany dia tsy tsara loatra ny mihinana azy betsaka loatra. Eo ihany koa ny voankazo miloko mavo. Mazotoa mihinana voankazo miloko mavo isan'andro isan'andro. Ahenao ny fihinanana sakafo be menaka loatra, sakafo kiendiendy be loatra. ary ny sakafo mamy be loatra. Indraindray mantsy izy ireny mety miandrona ety amin'ny hodi-maso ety dia indraindray mety hahatonga ny takodomena na ny chalazion na mety tsy hahatomombana loatra ihany koa ny fahitantsika. Fadio ihany koa ny miari-tory be loatra. Miezaha foana izany matory amin'ny fotoana ara-dalàna tsara, adiny valo eo ho eo antsika olon-dehibe, adiny folo hatramin'ny adiny 12 ho an'ny ankizy madinika. Mazotoa ary manaova hatrany solomaso fiarovana rehefa eny amin'ny masoandro na ilay atao hoe contre soleil ary tsara ny manamarika fa contre soleil ara-dalàna tsara no vidiana teny amin'ny opticien no tsara anaovana fa tsy solomaso novidividiana teny an-tsena rehetra teny akory. Fadio ihany koa raha azo atao an, aza dia mankeny amin'ny toerana be setroka loatra na be rivotra loatra na be vovoka ihany koa. Ho an'ny ankizy manokana, eny fa na ho antsika olon-dehibe aza dia tsara dia tsara tokoa raha laniana eny ivelan-trano ny fotoana. Izany hoe Izao ny ankizy majika mba tsy hijanona ao an-trano ao anaty rindrina efatra ao foana izany rehefa milalao fa ezahana mba ho eny an-tokotany no handaniana andro bebe kokoa. Manampy amin'ny fivoaran'ny fahitana mantsy ny eny ivelan'ny trano kokoa satria eny izany isika misy ny hazavan'ny masoandro, misy ny zavaboary, misy ny zavamaniry, misy ny biby mihetsiketsika sy ny sisa Izy ireny dia Manampy amin'ny fahitan'ny ankizy mba hivoatra kokoa. Raha vao voafehy ao anaty rindrina efatra ao mantsy ny fahitan'ny ankizy dia limité araka izay ihany koa ny zavatra mety ho hitany. Ary manana fahazarana kokoa ny ankizy ao an-trano foana hijery télévision, hijery téléphone sy ny sisa. Ao amin'ny boky anankiray izay antsoina hoe Message choisi, pejy faha 342 dia miteny toy izao mihitsy izy hoe, Tsara kokoa raha mandany fotoana betsaka eny ankalamanjana ny marary. Tsy amin'ny hainandro be nefa na izany aza fa eny ambany aloky ny hazo eny. Sady hahazo rivotra madio ihany koa isika amin'izay fotoana izay. Dia izay indray ary no azo natolotra ho antsika rehetra tamin'ity famelabelarana ara-pahasalamana ity. Mirary antsika ny tenako mba hanana fahasalamana tsara ho an'ny maso. Mino sy manantena ako fa hanaraka ireo torohevitra rehetra izay noresahantsika teto isika, na ny momba ny écran izany na ny momba an'ilay tsy fahatomombanan'ny firafitry ny maso. Mba ho tena hahiratra tokoa anie isika rehetra, araka ilay lohahevitr'tsika tamin'ny voalohany hoe mahiratra indray aho.